Nivoaka tamin'ny fanginany kosa ny Prime Ministre teo aloha ny General Kamy Vital sady filoham-panorona ny fikambanana iarakisika. Ny famerenana ny fividianana amin'ny 25 ny volana Aogositra izao amin'ireo distrika efatra no isany nanehoany ny fomba fijery. Tsy tokony izy ny itonina kandidam-panjakana fa tokony mitovy lenta avokoa ny kandida rehetra amin'ny fividianana solombavam-bahoaka izay totosaina ny 25 Aogositra ho avy izao hoy ny General Kamy Vital filohan'ny iarakisika. Ity fikambanana ity izay manana solombavam-bahoaka dimy eo anivon'ny anteny Merapirenena izay miandrandra ny mbola hitombony izany. Raha nivoaka ny valim-pifidianana tany Belosolojibina dia ny kandida ny arakisika no tafiditra voalohany. Ny antony namerenana azy aloha dia samby nahenontsika iny tsy kianina ary tsy hisiana resaka. Fa amin'izao fotoana izao dia nizotra tsara ny fampelezan-kevitra tany Belosolojibina ary izay isaorako an'ireto depiteko reto, ianao moa nilaza tamin'ny voalohany hoe ianao tsy hita sana amin'izao, io rehefa tonga eto dia miara mivory amin'ireo depiteko ireo dia mifanakalo hevitra manome information azy ireo ry zareo, dia zaho koa mba mijery ny analizy ny fahitako dia manao synthèse zay inona ny zavatra tokony atao. Ka reto depiteko reto dia avy any Belosolojibina izy dimy rahalahy reo nanotrona ny kandidanay tany Belosolojibina araky ny takitra zay fo nataon'zareo tamiko teo, de nizotra ara-dalàna ny tany, tsara ny zavatra nidian'zareo tany. Raha ny feo mandeha tato ato dia voatonona ao ambadika na fanakorontanana ny General Kamy Vital, ahoana ny hevitra ao? Somary manahirana ihany le fanontaniana e. Za aloha tsara ho fantatra anareo, tsara ho fantatra ny vahoaka malagasy, tsy hitariko olona arakorontana zany mihitsy atra amina olona, au contraire mi-sensibilize olona ilamina foana ny ao. Nanao hevitra momba ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo vahana any atsimon'ny nosy ny Prime Ministre teo aloha ny Generaly Kamy Vital. Io moako dia anisan'ny zavatra nasongadiko tamin'ny fampelezan-kevitra io resaka insécurité io ary mbola hamafisiko. Tsisy ny fampandrosoana tompoko raha tsy misy ny fandriam-pahalemana. Ka nisy ny coup d'arrêt misaotra betsaka an'ireo mpitandro filaminana zay nandrayanjara amin'io coup d'arrêt io, saotra irapoeratsaina anareo, nefa io anie mila zavatra mba perenne mba mitohy fa tsy atahotran'io. Fa za zao any ambanivohitra mipetraka, raha ilaza anareo any zavatra misy any, misy an'izany ino jamao zao gaga mahita lesa, ahoana moa enao olona tsotra mitondra antsy be lava be eny an-tsena, ahoana ny impression ny vahoaka mietsena amin'izany? Mikasika ny toeran'ny fikambanana iarakisika dia nilaza mazava ny General Kamy Vital fa tsy mpanohatra ny fitondrana izy ireo. Rehefa tsy tafita tamin'ny fifidianana ka herira jaunarimampianina no lany hoy ny General Kamy Vital dia manampy izay mitondra ho an'ny fampandrosoana ny iarakisika.